Ny fiarahabana antsika eto an-tokantrano indray ny tenako an! Ny Ambassadeur ny Aosoa sy Adiah no mandroso an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity an! Fampianarana laharana fahenina ambinifolo indray ny fampianarantsika izay hoe iza tokoa no tena marina ilay anaran'ilay Andriamanitra iray Yavah sa Yahoo? Satria tena be dia be mihitsy ny manindry an'izany Yahoo izany foana dia ahoana moa no mahatonga an'ilay olona nanao an'izay hoe Yahoo izay? Inona no nahatonga an'izay? Ny Yavah moa efa hitantsika tsara ilay Yavah zany. Fa marihiko aloha fa ze olona niaraka amin'i Yavah irery ihany no afaka amin'ny fahotana dia niaraka amin'i Yahoshuah. Fa ze ny olona niaraka tamin'izany Yahoo zany na Yahovah zany tsy afaka amin'ny fahotana mihitsy ireo na oviana na oviana. Mpampanota foana ireo. Ary tsy hitantsika ny haratsiana ataon'ny olona ao anatin'izany sehatra izany. Mitovy tahaka ny hoe le ao amin'ny tontolon'ilay Jesosy ihany samy manao ratsy daholo. Izay ny tsy itovizany amin'i Yah-Yavah mihitsy. Satria izany Yavah izany izay miaraka aminy tena afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ary izay no fanaporofoana tsy azo resena mihitsiny ary tsy azo toherina mihitsiny fa tena afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'i Yahoshuah sy Dada Yavah. Ka ny maha-marina an'i Yavah dia noho ny amin'ny fisian'i Yahoshuah niaraka taminy, ilay Zanany, ary io ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Avy any amin'i Dada Yavah daholo izany zavatra rehetra izany, satria na ny Fanahy Masina avy any amin'i Dada Yavah no niainga, ary hitantsika fa afaka amin'ny fahotana, rava ny devoly ny dikan'izay, ilay devoly izay nampaniota ny olona nanomboka tany amin'ny andron'i Adma sy Eva na Adama sy Eva, maty Rava rehefa tonga Yehosua izay nirahan'i Dada Yavah. Noho izany, ny fisian'ny fanafana ny olona afaka amin'ny fahotana no fanaporofoana fa marina ilay anarana hoe Yavah na hoe Yayavah ary marina ilay anarana hoe Yahosua satria tena afaka amin'ny fahotana ny olona. Afaka amin'ny fahotana ny olona. Dia mirary soa antsika rehetra moa sa tahian'i Yehosua hiaraka amin'i Dada Yavah sy Yehosua mandrakariva izany tsika. Ndao aloha tsika hijery hoe ahoana moa izany no maha-marina ity teny ity. Dia misy teny manambara fa ny teny hoe o, hoe W dia lazaina hoe fa o, na hoe V. Satria mantsy ilay misy miteny hoe IHWH dia IHVH hozy ny sasany izany. Dia ndao jerevantsika amin'izay indray an, mijery indray tsika ao anatin'ny ao anatin'ny tableau indray no jerevantsika anazy an, manao ahoana ny tableau-ntsika ato an. Tsy maintsy izay foana mantsy no jerevantsika ny fahamarinana hoe marina ve sa tsy marina, nankaiza moa ilay tableau zany? Izy ity. Hojerevantsika indray ilay izy an. Averintsika izany ilay tetragramme. Iode, T, dia vava, eto amin'ity vava ity misy manao W ihany koa, hojerevantsika ihany ilay izy an, dia ny he. Dia misy miteny fa amin'ny hebreo tranainy an, dia W ny eo. Ary misy miteny kosany a fa ve ny eo? Zay aloha zany ny voalohany zay hoe ity hono zany misy manao an'ity a, de ho azavaiko mihitsy le izy hoe maninona no manao an'izao a, ary maninona indray izy rehefa ve? De misy miteny hoe tsy misy lettre V hono amin'ny jiosy a, fa ity W ity hono a no atao hoe O famaky an'io. Dia ho azavaintsika daholo indray hono ity an, O no famaky an'ity na hoe U. Hojerevantsika daholo ny fahamarinan'izay rehetra izay hoe tena mitombina daholo ve izany hoe etsy misy hono lettre V an, ça n'existe pas an, dia hojerevantsika amin'izay fotoana izay. Dia tsika tsy handeha lavitra be mihitsy nefa tsy misy zahatra malaky ohatran'ny Wikipedia. Ny wikipedia no jerevantsika dia avy eo vao hijery lettre ho asehoko anareo daholo amin'izay hoe tena lettre famakiana io tena V mihitsiny an! Io raha na W apetaka anao na V apetaka anao an dia V foana famaky an'io. Ary ho azavaina aminao mahatonga anazy atao hoe V. Izay no hijerevantsika androany izany an, ho antsika eto an-tokantrano. Ary tena Mahafinaritra be ny hanarahantsika an'izany sary izany. Ndao antsika aloha hamaky, dia heverina antsika ity sary ity fa hamaky tsika fanazavana kely ao anatin'ny soratra masina aty amiko aty a, izay fety amiko aty moa mazava ho azy izany, dia hojerevantsika kely a, tsy soratra masina moa izany fa misy teny hojerevantsika kely ato e, izay no tiako tenenina. Ao anatin'ny Wikipedia, Wikipedia io an. Dia hitantsika eo izany ny hebreu. Misy mantsy ny atao hoe hebreu ancien dia hebreu inona koa izy io? Hebreu ancien dia hebreu moderne. Dia ho jerevantsika daholo ny tena fipetraky ny atao hoe inona moa ny atao hoe oviana moa izany hebreu ancien izany no mipetraka dia oviana koa ny hebreu moderne mipetraka. Izany aloha mbola jerena io tsika fa mbola misy anankiray ho jerevantsika ato aloha ato an. Ity izy ity. Izao. Ity izany dia avy amin'ny wikipedia point org hitantsika ery ambony ery an. Raha mba azo asorina kely io titre io dia asorina hijerevana ilay hoe wikipedia point org ery ambony ery an. Ao anatin'ny wikipedia tsy nijerevana ireny hoe azo asorina ve ilay titre? Asorina kely ilay titre angamba hijerevana ilay hoe wikipedia point org kely izany an. Mba ho hitan'ny olona mihitsy izy any any amin'ny wikipedia nareo no mijery io an. Ao amin'ny wikipedia nareo no mijery an. Dia alphabet hébreu dia misy soratra amin'izay eo ambany hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien. Hébreu ancien mihitsy izany ity resahana ity an, hébreu tany aloha izany. Izany hoe dia ny caractère utilisé an, ary ny fomba famakian-jareo anazy tamin'izany fotoana izany an, no hitantsika eto an. Dia izao ilay izy izany. Ireto an ilay caractère tsy hita tao anatin'ny hébreu ancien an, araka ny voalazan'ny Wikipedia. Marihiko moa fa ny Wikipedia dia zahatra instance internationale ivondronan'ireo manam-pahaizana amin'ny fandinihana sy maro samihafa, dia ireo izany no navoakan-jareo teo an, dia izao ny famakiana anazy an, le vava izany ny jerevantsika anazy le V, dia le vava izany dia io V io io voalaza io an, vava ny fiantsoana an'io an, ary V ny netombohan'le vavan-jareo izany, io hitantsika mihitsy io izany ity. Io V io an dia misoratra hoe vava zany an, raha tsy hita, aleo angamba alaiko sary kely an, ny sary no mampalaky azy foana mantsy an, dia mazava zany fa tena vava ny resahana eto an, nefa tsika miadana mihitsy ity satria international no miaraka miditra amin'ity resaka ity an, dia aleo tsika zany hiaraka hijery anazy eto koa amin'izay hevitra izay hoe inona marina tena dikan'io an, inona marina tena fiantsoana an'io an, fa iarahantsika mahita zany fa vava zany izy ity ilay izy ity an, ataontsika menamena. Vava, V a, de A, de petit v. Zao zany le izy zao. Ka rehefa mahita an'io zany tsika de hoe hitantsika eto zany fa tena vava ny fiantsoana an'io an, fa tsy ho aho zany fa vava ny fiantsoana anazy. Zay mantsy le nivian'le fiteny hoe waw, le WAW de ozy hoe waw, de mahagaga ihany aloha izy fa nefany raha W sy ny A zany an, va ny fiantsoana an'izany no tena izy an, vava n'aiza n'aiza no resahanao de vava le izy zany. De hiverentsika am'zay le le teny teo zany an, vao ampitsika ao anatin'ny tohiny. Izy io zany de type abjad ozy ry zareo an, A utiliser comme alphabet, izany hoe ny karazana io izany dia alphabet jiosy sy ny karazany izany. Epokan'izy io dia tany amin'ny taona moins 200 any, vers moins 200 avant Yahoshuah, io izy io, io izany ilay izy eo, vers moins 200 izany avant Yahoshuah. Zay an, dia ny système-n'izy io photo-cananéen, phénicien, araméen, dia ny hebreo. Mbola hijery araméen tsika avy eo hoe ahoana ny famakiana io amin'ny teny araméana, satria ahitana antsika ny araméana koa ao an. Dia indreo indray tsika hidina ato ambany ato an. Satria misy écriture hébreu indray jerevantsika. Io zany le vava zao le io a, vava, le wao, vava, ity zao le vava ty, vavakin'zareo hoe vava, VAVA, hebreo tranainy mihitsy nanao an'izay a, fa tsy hebreo vaovao, eny jerevantsika eto a, de mbola hijery koa tsika karazany hafa ato ambany ao, ao amin'ny alphabet consonantique. Eto amin'izay tsika niditra ao anatin'ny alphabet zany. Ty zao le vava ty an. Io vava ozy izy an, na vava mihitsy, zany hoe le ho ao zany tsy ho ao zany fa tena vava ny famaky anazy. De io vava io zany an, tany amin'ny taona moins 200 avant Yahoshuah, de V mihitsy ny fiantsoana anazy io, V. De verentsika sorat- arahantsika iny cadre iny an, ato ambony ato an. Phonème, zany hoe phonétique zany le izy an, ny phon zany, ny phonème zany hoe ny ny fomba fi- fiantsoana anazy zany, de zay zany fiantsoana azy an, V ny fiantsoana an'izy io, io mazava be io. Aleo zany tsindriko tsara ataontsika anona indray aloha. V ny fiantsoana an'io izy izy tany amin'ny taona moins 200, tsy hebreu tsy hebreu vaovao zany izy fa tsy hebreu moderne fa tena hebreu tranainy. Zay io izy io an. Io. Hitan'ny masontsika io hoe ve ny fiantsoana anazy. Aleo adikako kely io dia avery sokafana amizay an, ho hitanareo tsara. Io an. Ohatran'ny tsy miaka tsy mety miseho koa izy zany zao. Io le ve a, de io le vava io an, de averiko am'zay le nakaiky teo hanondrana azy aloha, aleo ty hiverina eto, io izy io zany, de ty le vavy ty an phonetique v dia vava o vava amy teny vao vao zany an, ny hoe vava, zany hoe v mihitsy izy zany io an, Hatramin'izay efa tsisy zatra an'ilay hoe taty amin'ny hebreu moderne izany fa hebreu tany amin'ny taona moins 200 mihitsy no tena hoe very famaky an'io. Izany hoe ny fiantsoana ilay IHWH na IHVH dia tena vava mihitsy ny fiantsoana anazy, V ny dikan'izay, Yavah. Izay an, mahita tsara daholo tsika izao tao anatin'ny Wikipedia, tena mahitsy be mihitsy. Ary izany hebreu moderne izany kosany an, Dia voalaza ato indray ny, aiza moa ilay izy teo? Tsy hita nalehany teo. Voatery mikaroka indray izany tsika aloha. Ny hebreu moderna indray an. Parce que aloha fa miteny aho hoe rehefa tafiditra ilay izy e. Raha mbola tsy tafiditra ilay izy dia tsy miditra nareo. Hebreu moderna indray an, aiza moa izy teo e? Ato ihany tsika. Misy anakaiky indray jerevantsika indray an. Somary mihaino kely ny Satria aho tena mijery mihitsy ny histoire an'ilay izy mba ho fantatrareo mihitsy hoe ny hebreu moderne izany ange ka misy fotoana nidiran'izany koa fa tsy hoe koa dia tenitenena fahatany hoe hebreu moderne io na hebreu train ancien fa misy antony ny atao hoe hebreu moderne. Ndao tsika hijery ny fomba fizotran'ilay hebreu an, ny hebreu mishnaique izany an, mbola wikipedia ihany ity an, wikipedia ihany ny titre amin'ity, ampidintsika ery amin'izay. Ny Hebreu Mishnaique dia tany amin'ny taona sixième siècle tany ho any, tamin'ny premier siècle tany amin'ny sixième siècle, à peu près à la période du Talmud zany, tany amin'ny premier siècle ka hatramin'ny cinquième siècle. Izany hoe tany amin'ny taona moins 400 tany ho any zany izy io no tena nanomboka, izay no nanombohan'ity resaka Mishnaique ity. Dia taorianan'izay dia ny Hebreu médiéval, izay indray médiéval indray izany, Hébreu médiéval, tany amin'ny dixième siècle, izany hoe tany amin'ny taona plus 900 tany ho any izany an, dia nahitana ny diaspora juif izany an, tamin'izany fotoana izany. Ao anatin'ny Wikipedia daholo no jerevanareo an'izay an. Dia tany amin'ny taona 900 tany ho any jusqu'à hatrany amin'ny taona dixième, vingtième siècle, 1900 izany, 1900 tany ho any. Dia avy eo indray vao nisy ny hebreu moderne, io, ity ny hebreu moderne io ambany io hitantsika amin'izay an, ou renaissance ou reconstruction de la langue. Dia article détaillé hebreu moderne, izy io dia tany amin'ny vingtième siècle, une renaissance moderne sous l'impulsion d'Elzer Ben Ben Yehuda, Tany amin'ny taona 1858 tany izany nanomboka indray io sy ny taona 1922. Izany hoe le hebreu moderna zany tsy mifandray amin'ny zatra nampianariko teo mihitsy. Satria ny hebreu moderna dia tany amin'ny taona 1858 tany no nanomboka nandeha ka hatramin'ny 1922 io hitantsika io. Hebreu moderna zao ny titre ery ambony ery dia 1858 à 1922 satria misy miteny hoe ilay lettre V dia an'ny hebreu moderne. Marina fa tena hebreu moderne mihitsy miteny an'io. Fa ny lettre V mihitsy dia ny hebreu ancien mihitsy no miteny an'io an, dia nasehontsika teo hoe V ny fanonona an'io araka ny wikipedia. Ka na hiteny vava nareo hoe WAV, na hiteny vava tsotra nareo an, dia V foana ny famakiana an'io. Zay anie izay. Ka ndao indray tsika ary hiditra indray amin'ny fanazavana anankiray indray an, ity moa tsy dia lava tsika manao an'ity resaka ity fa vetivetika ihany an. Hiditra indray tsika amin'ny fanazavana anankiray an. Hum. Ato amin'ny lettre hébreu moderne indray no jerevantsika. Tsy ny inona moa ilay hoe ao amin'ny arameanina izany. Ity izao ny teny arameanina. Avoakantsika eo ny teny arameanina io. Ity izao ny vava ity. Io izy io an. Fa tena vava no mipetaka eo fa tsy haiko ny hoe AWAV izany fa tena vava mihitsy an. Ary raha vao miteny vava tsika ka VAV no misoratra eo dia V ny dikan'izay ny anaran'izy io fa tsy haiko ny hoe O izany io. Tsisy an'izany mihitsy. Ada ino moa? Alphabet hebreu tany amin'ny taona moins moins 1500 io an. Avant NE. Araméen temps moins 1500 io. Dia nahitantsika mihitsy ny hoe tena vava ny fiantsoan-dry zareo an'io an! Fa tsy haiko anie izany W izany na hoe hoe wa, hoe o. Satria misy manao le o mantsy izay na ve le yahoo io le novain-dry zareo o le le vava eh! Dia tsy afaka mifahotana ianao raha izay aloha ny zavatra misy e! Fa tsy misy an'izany hoe vava dia W dia égal o fa V foana ny famakiana an'io. Izay no maha Yavah azy, ary izay miantso Yavah, afaka amin'ny fahotana. Fa izay miantso Yahoo, tsisy afaka amin'ny fahotana fa nandeha eny amin'ny lalana tsy fandeha. Nanota, niteniteny foana, nitandrina didy folo. Izany daholo izay niteniteny foana rehetra mikasika an'io anarana io. Nefa dia izy ihany mahita ary amin'ny boky ary hoe rava ny didy folo. Mahagaga ihany ange ilay olona. Zay zany hitantsika hoe i Arameana mihitsy io teny io, Arameana tany amin'ny taona moins 1500, dia io izy io, vava ny fiantsoana azy io hoe amin'ilay terme hoe ve zany, ilay hitantsika tamin'ilay wikipedia teo ihany. Ndao indray tsika zany hijery hafa indray an, araka ny zatra efa hojerevantsika ato foana zany, alphabet alphabet araméen impérial ty indray misy anankiray ty an. Io zao ny alphabet imperial araméen, araméen imperial zany an, dia io hitantsika eo am, eo am, ato ambony moa zany inona zany? Dia ity ny hébreu carré an, a a a hébreu archaïque an, io ambony io, le tany aloha tany koa ny dikan'izay zany an, ohatran'ny tsy hita tsara manko ilay izy fa. Aleo angamba ny hijery hafa mihitsiny an. Dia ny tiako tenena amin'ity mantsy hoe hitanareo eo ilay terme vava ve ny fanoratana anazy ity ambany ity. Izay io tiako avoaka aminareo io. Io ilay izy io vava. Na ny hebreu carré an, na ny hebreu archaïque, na ny inona moa araméen impérial dia miara-mamaky fa ve ny fiantsoana an'io. Io raha tsika mahita vava be. Antsoina kely angamba ilay WhatsApp io azafady rankizy a. Mba hitany an'io, antsoina kely WhatsApp a. De io. Hitanareo fa vava ve ny fiantsoana anazy ty hitantsika mazava azy. Vandravandra be ty mihitsy ny hoe io. Io. Vava le ve. Le vava io zany ve an, de hitantsika mihitsy fa na hebreu carré efa anisan'ny tranainy ihany izy zay, na hebreu hebreu archaïque de io ihany izy io an, miaraka amin'ny arameana, nampiarahana amin'ny teny arameana zany, dia nilaza mihitsy mazava mihitsy fa ny lettre vav dia nantsoina hoe V fiantsonana azy io. Faharoa zany zay no ahitanareo anazy tsara zay a. Dia ndao ndray tsika hijery zavatra hafa raha mbola misy tokony resahana. Dia teo ihany moa zany iny hitantsika teo iny. Aleo hijery hafa indray tsika raha ohatrany ka mbola misy tokony ho jerevana. Ein ty le teo zany. Ty le teo fa somary diso le teo an. Ny ny teny voalohany tamin'iny zany phénicien satria avy amin'ny teny phénicien ny teny hebreo mifanakaiky be ry zareo. Dia avy amin'ny phénicien koa misy mifandray amin'ny grec koa le izy an. Zay le teny grec zany an, reny phrase apetrany reny. Dia ao ny araméen koa rehefa avy eo an, ny ara araméen impérial ou paléo-judaïque, zany hoe efa tany aloha be tany zany. Dia ao indray an, ny hébreu carré archaïque, dia io zany hoe deux formes nomeny an, dia ny farany hoe hébreu carré moderne, zany hoe samy manana ny place-ny zany ireo zavatra ireo an, samy manana ny fomba, zany hoe fa ny iray mbola efa ela be tany an, dia niara mametraka daholo zany ireo rehetra rehetra ireo ety ambany ety amizay, io izy io an, fa ny lettre vavy an, ore, zay zao averiko tsara. Io an'ny lettre vavy a, tamin'izay nitenentsika teo iny a, dia tena V mihitsy ny fiantsolana azy, io hitantsika io, izay no tiako aseho teo hoe, tsy namorona mihitsy ny taminareo izany fa tena ny marina mihitsy ilay izy a. Aloha moa izany moa kely an'ity, izay. Tsy mety, mandà be ilay izy, tsy haiko hoe naninona angaha. Io e! Io fotsiny izy zany hitantsika mivandravandra be hoe le he zany a ambany io mentsomentso be io a de io tsy he fa le vava zany a zay antsoina vava io izy io a de hitantsika tsara mihitsy hoe fa ve ny famaky an'io a na tany amin'ny arameana na tao amin'ny hebreo kare a de miara-mamoaka mihitsy ny fa vava le soratra zany. Ka izany no tena, izany no itenako amintsika hoe tena vavy anie io, ary ny wikipedia mihitsiny ary no niteny an'izay an, hoe vava ny fiantsoana an'io, fa tsy misy ankoatran'izay. Dia ndao hoe jeriko raha mbola misy hafa indray an, mahita tsara iny angamba nareo rehetra rehetra, dia ndao tsika hijery indray an, sao dia mbola misy hafa indray an. Dia indray moa tsisy anarana ity, raha vao tsisy anarana dia tsy dia omeko antsika, satria efa be dia be mihitsy ny ato rehefa misy anarana, ity izao ny V. Dia angambany efa ampy kosa izay. Alehantsika ho ato an. Ity koa mbola misy hafa aty an. Hum. Somary mikaroka foana hoe aiza no misy vava ho hitantsika. Hay ity indray zao misy anankiray ity azontsika ampidirina amin'izay teknisianina. Ity indray zao ny vava zao, alpha, hebreu alphabet 4 zany. Io moa zany efa presque moderne ihany fa tsy mampanina fa avoakantsika fa ny lettre vava dia tena V mihitsiny izy io. Io hitantsika mivandravandra be amin'ny sary mihitsiny hoe vava égale V ny fanoratana anazy zany. Zay. Ary ao anatin'ny bible mihitsiny hoe The Israel Bible dia Ao anatin'ny Bible-n'i Israel mihitsy no ahitana an'io fa tsy za akory no namorona an'io an! Nefa moa zany na mamorona koa na tsy mamorona, ny marina tsy maintsy marina, efa nanome antsika ny tany amin'ny taona moins 200 dia nanome antsika ny amin'izao vaninandro izao fa voatazona foana ny lettre vava égale V an, noho izany an, ny terme hoe Yavah no marina fa raha vao terme Yahoo zany tsy marina zany satria namadika an'le V vavy izy nataony hoe Yahoo. Le lasa W zany teo de lasa hoe O. Ho azavaiko amintsika hoe nahatonga an'izay rehefa avy eo an. Fa nanazava tamintsika hoe ny teny rehetra rehetra hitantsika teto an de manambara daholo fa le terme hoe W zany na V an de O tsy tsy V tsy tsy O ny anaran'iny fa V ny anaran'iny. Tsindriko tsara. Tsy O ny anarany fa V. Matoky aho fa azontsika tsara amin'izay ilay izy an, dia mba tsy hanaonao foana mihitsy isika na na amin'ny lafiny iray na amin'ny lafiny iray. Ka ny navoan'izay nanao an'io izany ilay teny latinina e. Donc averintsika aty hatramin'ny taty hatramin'ny inona moa? Tamin'ny alphabet phénicien. Tao amin'ilay teny latinina navoan'izareo satria novain'ny teny latinina O ilay izy an, dia novain'ny teny latinina V ilay izy an, dia novain'ny teny latinina W ilay izy an, ary misy teny latinina manova an'io Y koa raha ny tena izy. Dia izay no navoan'izareo. Donc vakintsika ity a, hoe tato amin'io teny latina ity no navoan-dry zareo a, tao amin'ny fandikana teny hebreu alphabet phénicien. Ny phénicien mantsy hitantsika teo ilay tao alohaloha teo. Sao mantsy zareo miteny hoe mba jerevo kely ny alphabet phénicien e. Hita daholo izany. Alphabet phénicien io izao an. Dia ao amin'ny alphabet phénicien izany an, dia ahitantsika mihitsy ny hoe, ka phénicien izany moa tsy tsy hebreo an. Marihiko fa tsy hebreo an. Dia manoratra an'io Y izy na O. U, ity U ity izany. Marihiko nefa fa tsy teny hebreo no arahantsika fa. Teny, tsy teny fenisiana no arahantsika fa teny hebreo tranainy. Ka ny teny fenisiana manao an'ity vava ity hoe U na Y. Izay no anaovan'izareo anazy, U. Tena U mihitsy e! U. Dia ato amin'ny teny latina amin'izay ilay misy an'ilay hoe sady misy F io an, ny misy U io an, ny misy V io an, ny misy W io, ny misy Y io. Izay izany ilay izy e. Dia lasa miovaova eo ilay teny an, dia mifangaro amin'ny teny latina ny hiafarany an, dia lasa U, lasa V, W, Y, misy F akoriny ary. Ka ireny nefa anie teny finisianina ilay izy. Ka mety tsy dokan'ny teny finisianina ilay olona dia navadiny teny finisianina U ilay izy, tena izy. Fa tsika tsy mamaky teny fenisiana fa ny teny fenisiana mifandraindray amin'ny teny hebreo fotsiny fa tsy midika hoe egal teny hebreo. Fa rehefa nijerevantsika ny teny hebreo izay hitra navoakantsika teo izany an, na ny teny arameana, ny arameana no teny akaiky satria i i Abrahama ange ka arameana e. Donc tsika hijery an'izay teny izay tokoa e. Hum. Zao somary jerikena izay arameana zay tsika. Tokony hita ato ihany aloha zay aloha karohiko kely raha misy ny hoe somary jerikena izay teny izay tsika aloha raha mi-existe indray ato aloha. Tokony misy an'izay ato an. Satria na zany Abrahama zany ange Tena tsy hitako mihitsy ny teny fa nefa anie mankariko an'izay ihany taloha fa. Zareo Aramianina zany no tena nanakaiky ny teny hebreo zay no tiako tenenina zany. Fa saingy tena tsy hitako mihitsy moa le izy zao hoe aiza marina le izy. Tena tsy hita mihitsy le izy. Fa nisy fotoana nahitana an'izay mihitsiny aho. Dia hotohizantsika le teny zany tena marina hoe na ny teny rehetra rehetra eto ara dia manazava be amin'izay ny ny dikanteny maro samihafa zany fa le ara io zao le rame ihany hitantsika aty ampidiro kely nge hoe tena vava ny famakiana an'io le niresahantsika teo an, io izy io an, vava ny famakiana an'io, zay, ary raha vao vava zany an dia ve ny famakiana an'izany amin'ny hebreo io, zay, zay ny apetrako amintsika zany, zany hoe jery hafa raha mbola mahita hafa indray satria ohatra misy hafa maromaro mbola nijerevako izay any raha ohatra ka mbola ato na tsy ato intsony an. Andraso kely hoe jerevantsika Deotornomia sao dia mba ao ihany an, 26 cinq. Deotornomia 26 cinq. Deotornomia Deotornomia 26 cinq. Deotornomia 26 andininy fahadimy. Ity ity Syrianina ity. Dia hiteny eo anatrehan'i Yavah Andriamanitro ianao ka hanao hoe, Syrianina mpanjenjena ny raiko, ka nidina tany Egypta izy dia nivahiny tany amba tany mbamin'ny olom-bitsy, ary tany izy no tonga fena lehibe sy mahery sady maro isa. Ka ny dikan'ilay Syrianina moa Arameanina ny dikan'ilay Syrianina izany. Aleo ange sokafiko manontolo ity raha ohatra ka mivoaka ery izy e. Ohatran'ny tsisy. Syriana dia Arameana dikan'izay. Aleo ange jerevantsika ao amin'ny ato amin'ny baiboly ato e. Arameana, Syriana. Deutéronomie firy moa izy teo rankizy? 26 firy? 26 cinq e. Dia ery ambany ery no misy an'izay teny izay hoe Arameana. Hum. Io zao ery ambany ery hoe arameana. Misy petit un le hebreo dia hoe arameana ery ambany ery, afaka mijery daholo ny tele- any amin'ny baibolinareo hoe arameana zany. Zany hoe syriana. Ny syriana zany dia arameana ny dikan'izay an. Ka i Abrahama zany dia syriana na hoe arameana. Dia ilay mahatonga ny hoe mijery an'ilay teny arameana tsika dia atao amin'ny teny arameana no ahitantsika fa le lettre vava zany an. De tena vava mihitsy ny fiantsoana azy, zany hoe ve ny fiantsoana anazy zany. De mazava be raha amin'izany hevitra zany zany fa tena soratra masina mihitsy no miteny fa ny arameanina dia mamonina ny anarana hoe vava amin'ny teny hoe vava zany. VAV. Zay ny fiantsoany anazy fa tsy haiko koa ny hoe lasa mivadika ho. Ka ny anjareo moa zany noho ny amle satria le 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 tena jerentsika hoe ahoana ny fomba famakiana an'le V, V zany na W a, de ny famakiana anazy a de tena ny vava de V mihitsiny. Ka raha misy miteny hoe tsy misy lettre V ny hebreo a, de olona mpandainga velona mihitsy zany fa misy lettre V be ary, ndao raha aventsika vakiana tsara hoe misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ho an'izay miteny hoe tsisy lettre V zany a, de olona mandainga velona izany. Jerevantsika le wikipedia teo raha ohatra ka navelantsika vakiana le wikipedia, de misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ary ancien hébreu mihitsy ity, hébreu ancien, alphabet hébreu, caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, hébreu ancien zany ity a, arakaraka araka ny voalazan'iza moa, ny hébreu ancien de tena misy mihitsy ny vava io a, io efa niresahantsika io izy io le vava, eo akaikin'ny he io a, de eo akaikin'ny zahinina io a, de io le vava io, de io vava io rehefa midina ao ambany amizay tsika vakiana amizay izy amy teny hebreo a, histoire écriture hebreo zany a, tsy ao. Aiza moa izy iny ato ambany ato izy iny a. Dia alphabet consonante et valeur phonétique zany. Dia miditra amizay tsika hoe ny famakiana an'io ato dia mazava be mihitsy le vava, nomeny tsaratsara ato mihitsy a, vava io le vava hitantsika tary a, io le vava dia nomeny ato tsara mihitsy fa tena ny famakiana an'io dia V, io mivandravandra be ngeza be mihitsy hoe V ny famakiana an'io, io le nomeko, ka raha misy miteny hoe tsy misy V zany ny hebreo a, aza miteniteny foana. Ny hebreo tranainy manana lettre V mihitsiny izy a, ary vava ny fiantsonana azy, io hitantsika taty hatramin'ny voalohany taty hatreo iny. Io hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, ity le hébreu teneniny ity a, les consonnes de l'alphabet hébreu a, ireo daholo ary izy zany a, de misy an'io vava io. Ary ny teneniny mihitsiny hoe vava, ka rehefa vakiana am'izay io vava io ary ambany ary a, de V. Iarahantsika mety mihitsy izay. Any misy tsara mihitsy ny V amin'ny baiboly tranainy fa tsy haiko koa ny hoe le W io vakiana hoe O. Mety aiza koa zany namoronanareo an'le O na iza ary hoe V, W. Ka ny W zany an, tsy ny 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 ino moa? Ny ino moa? Ny ny arameana ange tsy manana teny hoe W zany, tsy tsy hiteny hoe W fa va fotsiny fiteniny e, v. Fa tsy hiteny izy hoe W. Fa ny olona arakaraky ny hoe mandika an'io teny io no mahatonga anazy manao W a. Ohatran'ny hoe zareo anglisy mandika an'io dia ataony hoe W. Fa raha ohatran'ny hoe français no tonga eo dia ataony hoe V. Dia izay nahatonga an'io problème io hoe W sa V ilay izy. Noho ny amin'ilay fandikan'ny zareo manam-pahaizana nikaroka tany dia nataony W ilay izy. Fa rehefa jerevana amin'izay nefa ny tena original ary amin'ny teny hebreo ary, V ny famaky an'io. Ary izao, izay nanonona Yavah no afaka tamin'ny fahotana. Ary tsy manota intsony. Fa izay nanonona Yahoo kosa anie, nirotsaka tao anatin'ny fahotana. Izay ilay izy e. Dia ndao jerevantsika amin'izay ny fandikana maro samihafa nataon'ny olona hoe avy aty amin'ilay teny, ilay teny ve izany an. Ndao jerevantsika kely ilay izy an. Ity izao misy alphabet orientaux ancien dia ahitantsika an'ilay hoe hébreu carré ihany koa, ry zareo samaritan dia ny rabbinique dia ny valeur numérique-ny dia ny ity tsy dia hitako tsara ity manina hébreu ity. Dia jerevantsika indray ato an, ny ny ao anatin'ny hébreu carré no ahitantsika hoe ny vao, ny hoe vava zany nataon'zareo hoe vao dia V ny fanoratana an'io io, io ngeza be io, valeur an'ilay izy zany rehefa soratana zany dia ity ambony ity le valeur, valeur ambony io an, de rehefa soratana izy io an de mamoaka ny hoe V, ho hitantsika tsara mihitsy ny hoe V. Ka mazava be zany fa rehefa mijery an'le soratra hebreo tsika de tena mahita mihitsy ny hoe V ny fanoratana an'io an, zany hoe tsika hijery hafa indray tsika aloha. Dia mbola manana maromaro tsika any amin'io dia aleo jerevantsika daholo le maromaro ato a. Vao jerevantsika rehetra rehetra any an-tokantrano any. Eto indray zany tsika aloha. Ty le efa hitantsika teo ty an. Ity koa efa hitantsika teo ty an. Ity efa hitantsika teo le oay, aiza indray ny sasany ary. Mbola misy hafa koa any, azo kely e, mbola jereo aty aloha aty an. Ato le izy ity le izy ity kay. Ilay comparaison ny grika aty an, vao ny fiantsoany anazy vao obsolète hozy izy, zany hoe misy fiteny tsy tena mipetraka tsara fa aleo aloha tsika hijery hafa indray an. Mijery hafa indray tsika. Satria tena tsy maintsy mijery an'ity aho mba ahitanareo hoe tena misy fiteny maro mihitsy anie manaporofo an'izany e. Fa tsy haiko ny hoe tsy misy teny maro manaporofo an'izany fa tena misy mihitsy manaporofo an'izany an. Fa tsy haiko ny hoe tsy voaporofo ilay izy. Dia ilay fanaporofoana ity omena anareo ity. Indray moa izany tsy misy ity fa tsy dia misy ity anakaiky aty. Aleo jerena akaiky fa mbola misy hafa koa any an. Satria hoe maninona moa hoe inona izany mahatonga anao mitazona an'ity be dia be ity satria hitako ilay iziko. Dia mijery aho hoe ity daholo misy an'itony an, dia jerevantsika ilay izy. Aleo tsika hijery anankiray indray an. Izany hoe mijery an'le lettre foana zany tsika, hoe lettre fanamporofoana hoe tena misy mihitsy izany le fan- fifanonona hoe vava ve zany de zay io omeko antsika io zany amin'izay tenin'olona be dia be mihitsy. Efa nanome moa zany teo aho, hatrany amin'ny wikipedia nomeko anareo an, de nahazoantsika tsika moa jery hafa indray fa mbola misy hafa fa tsy hitako ny nalehany tato an, aiza angaha izy iny. Humm tsy ato mihitsy ilay izy fa nankaiza angaha iny anankiray iny? Lasa indray hoe Tena tsy hita mihitsy ny alehan'ilay izy. Fa tena mipetraka tsara ao amin'ilay teny izay nahazoany ny teny nampianariny satria tena nampianatra anareo mihitsy ilay hoe tena ve ny fanonona an'io fa tsy misy ankoatran'izay izany. Somary kely hijery kely vetivety kely mihitsy isika hoe manana faharetana kely an, sao dia mba hitako ato ihany ilay izy. Hum. Ny hoe tena marina zany tena tsy hitako mihitsy aloha ilay izy e, izay no fahamarinana. Niala tato ilay izy an. Misy anakaiky izay mantsy no tiako omena anareo an, fa niala tato mihitsy ilay izy. Dia andraso ange jerevako kely e, manana faritana kely aloha fa jerevako vetivety sao dia hitako ihany ilay izy an. Miandry kely nareo fa mbola vao tsy lasa lavitra ny fotoanantsika. Hum. Somary hijery kely hizatra mihitsy mantsy aho satria tiako aseho anareo mihitsy ilay izy. Hoe ity ary ilay izy an, dia amin'izay nareo dia mba mahafantatra mihitsy hoe tena misy ilay teny nampianarin'ny ambassadeur an'i Osaziadia. Zay. Dia ity ilay izy an. Io izany ilay alphabet hebreu miaraka amin'ilay fanovana taty aoriana, ho asehoko anareo amin'izay an, dia ity izy ity, ho hitako ihany ilay izy izany. Dia ity ilay izy ity an, afaka ampidirina amin'izay ilay izy an. Ity izao ilay vava an, io vava io izany an, V ny fiantsoana an'io. Fa ny olona nanovana azy O sy O sy O. Taty aoriana vao nisy nanao an'ilay O sy O, izay no marina amin'izy izany e. Fa tsy ny tany aloha no nanao an'io. Izay satria hitantsika na tany amin'ny alfabe arameana aza tena vava ny fiantsonan'izy io. Fa noho ny amin'ilay zava-misy tamin'ilay fanamboamboarana amin'izay dia lasa nivadika O ilay izy, nivadika O ilay izy. Zay le izy zay. Ka ho hazavaiko eto amin'izay no mahatonga an'izy nataon'ny sasany hoe o a! Noho ny amin'ilay transformation no nahatonga an'iny izany. Izay hanao sary amin'izay za, izay aho vao hanao sary an, rehefa hitantsika daholo izay zavatra rehetra izay dia hanao sary amin'izay za hoe ity no nahatonga an'io, ity no nahatonga an'io. Azafady indrindra. Raha maty le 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 retour an, manjary tsy hitako le sary. Ah, ty zao le iode an, ataontsika le hafa. Ty zao le iode an, ity zao le vava, ah he an, ity zao le vava, ity le he. Ka ity vava ity zany an, zay amizay vao nazava hoe misy fanovanana ohatran'izao izy io. Ny original tamin'io an, V, hitako mangamanga le original zany an, ny original V, ity ny original. Dia taorianan'io original io an, rehefa novaina indray ity zavatra ity an, natao an'izao, dia nasiana teboka eto ambony an, dia io no lasa O, io no lasa, io no lasa O zany io fa tsy, efa tsy izy io an, ity no lasa O ity, anefa transformation. Dia rehefa aty indray an, natao ohatran'izao indray ny teboka, misy teboka ohatran'izao eto ampovoany ato amin'ny tezany ato indray, dia ity indray no lasa O. Ity no lasa O, ary ny U ilay atao hoe U na hoe U. U izany, U. Izao no tena fipetak'ilay sary ny tena izy an, amin'ilay efa novaovan'ny olona. Niala tamin'ity original ity izany zareo ny tena marina, dia izay no nahatonga an'izy mianakavy tsisy afaka amin'ny fahotana fa nanaonao foana. Iny ny original iny. Iny ny original io. Io. Ty vava ty ny original. Original amin'ity zany an, io an. Ary zay niantso an'io V an, afaka amin'ny fahotana. Zay namadika an'io O an, tsisy afaka amin'ny fahotana. Ary ny mahagaga anie, fafako io an, aloha raisitsika soratra io fa misy lava lavantsika an'ity indray andro any an. Dia raisina soratra foana ireny mba ho tadidy amin'ny manaraka a, dia hitanareo tsara hoe nampianarin'i Ziady ahy io. Dia hijery eto indray tsika dia efa afahantsika ilay izy a. Dia izao ilay izy ange e, raha ohatra ka nandray an'ity ho ahy tamin'ny voalohany, averintsika tsara ilay sary, mba mahagaga ihany anie e. Raha nandray an'ity Iod ity izy a, He a, ho an'izy ireo namadika an'io Yahoo izany, dia mba gaga ihany tsika amin'ity sary ity hoe ato ry zareo a, Namaky hoe i ty a, soratantsika ty a iod, dia ny ato no soratany hoe a. Zany hoe naka an'ilay terme i a izy zany a, dia tato izy naka o zany ty izy tato nataony o ty, yahoo, dia najanony h ny tato. Fa antenamperaka, maninona tsy mba natao a ty, mba nampidirina tato koa ty a ty, zay aloha soriko ty e. Asa aloha. Ataoko lavidavitra le le hash ato. Mahina zany tsy mba notaritina tato io de nafindra tato koa hoe natao hoe io zany ny zareo aloha yahoo aleo sy ataoko eto hoe yahoo. Io zany le yahoo ty ya ya de o. De misy asa taloha na tena na tsy tiana fa raha vao tsy misy asa io de makaiza zany le asa ny dikan'izay. Efa antan'ny fantena mipetraka hoe naninona najanona hiaola izy, najanona hatreto izany, asiako ity, maninona no najanona ity tsy nampidirina fa najanona tamin'ity terme yahoo ity, nankaiza le azy tsy nampidirina, fa tokony hitohy dia lasa hoe naninona tokony mba hisy nisy ange tato heveriko tsara, i a, de a de h, de ity izany le o noteneniny zareo teo a, de eto le h, maninona izany tato tsy nasiana a. Io ilay fanontaniana mipetraka. Mba hitonga mba hivoaka hoe Yahwah. Fa ny anjareo moa izany dia ity ny ity ambony ity ny anjareo ity ambony ity an. Ity Yahoo ity hono ny azy ity. Izay fanontaniana mipetraka amintsika hoe inona ny dikan'io? Maninona ianao nanao hoe Ya Ya tato? Dia maninona raha manao hoe Yahwah koa ato? Tokony asiana ho ange ato e! Fa ny tena mipetraka izay hoe maninona tsy nasiana A? Satria ianao nametaka A tato, maninona koa ato no tsy asianao A? Tsy haiko na azon'ny mpihaino ilay tiako tenenana hoe raha nametraka A ato amin'ilay I A izy an! Dia tokony mametaka oa koa izy atao amin'ny farany ato dia lasa hoe Yaoua. Tokony Yaoua no niantsoany. Fa tsy tokony hajanona amin'ny Yahoo. Ary raha manohitra Yahoo nefa izy tsy eo ilay asa. Dia inona izany ilay soratra ny dikan'izay hoe nankaiza izany ilay tetragramme hoe Yod He Vav He, nankaiza izany ity? Efatra anie io lettre io e! Ary lettre lettre an'ny jiosy alphabet-n'ny jiosy io. Ny efatra io, nankaiza le le lettre Yod He Vav He, nankaiza io? Fa najanona teo amin'ny Yahoo. Ka ho an'izay niantso Yahoo rehetrarehetra, nankaiza ity A ity no tsy napetraka? Fa tokony Yahoua io. Fa raha napetrakareo tamin'ny Yahoo io an, satria nareo miantso IA ato an, dia tokony ho A koa ny antsoinareo farany ato, satria nareo nametaka IA, YH, ka ty koa A koa ty, asivo A, H koa io, fa tsy misy an'izany atao hoe Yahoo mijanona fotsiny Yahoo zany e, tsy misy an'izany hoe araka ny fiteny hebreo tsy misy an'izany, zany no atao hoe fandrebirebena saina ny tena izy. Fandrebirebena saina fa raha otrany io ka ahono ny misoratra eo an, dia mbola misy lettre ato, ka raha ajanareo yahoo nefa io an, dia io nareo fa tsy afaka amin'ny fahotana e! Ary raha nataonareo yahoua io an, dia tsy afaka amin'ny fahotana foana nareo e! Satria ny yahoua ihany natao hoe yahovah koa rehefa avy eo an, zay nge nahatonga an'io lettre io voa dia lasa tonga hatrany amin'ny yahovah, ny sasany manao yahoo, ny sasany manao yahovah, ny sasany manao. Mba eritreretinareo amin'izany e! Ndao ange jerevantsika indray anie ny vinle yahoo e! Zao indray ny vinle yahoo. Alaintsika sary indray ity aloha fa fantsika fa tsisy ity a! Aleo ihany. Ho atoron'ny izay rehetra manao ratsy indray hoe jereo ange ity adalanareo ity. Zany tsy izy daholo zany ireny rehetra rehetra ireny a! Jery hafa indray tsika. Fa fantsika indray aloha ity a! Avy aiza no nahatonga an'io yahoo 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 io a dia efa nampianariko fa averina kely indray mandeha. Izy io dia avy amin'ny terme hoe Ity zany le le vava de he. Zao. De ity zany an, nataon-jareo hoe i, de le he a, ah. Ty a, ty a, de ty a, ty a, h. De ty amizay an, nasian-jareo an'ity zatra aky hafahafa ty mihitsiny e. Nasiana an'ity te-, ny sasany manao an'ity an, nasiana teboka ato an, dia asiana A zay ato, ohatran'ny T zay. Zao no nataon-dry zareo, io zany tsy niova le quatre lettres, fa zao no nataon-dry zareo, dia ity lasa hoe sady O ty an, no misy va io an, satria le V sy ny A ato ambany, le ohatran'izao kely iny mantsy A ny dikan'iny amin-dry zareo, A ny dikan'ity, A ny dikan'io, de zay anie misy an'ity T kely ity, de lasa misy O an, de lasa va an, de zay vao asa ny farany. Zao ny zao ny hevian'le Yahovah. Io hita any amin'ny teny zareo any io an, sy ny asiany teboka ato de sy ny ty ato. Zay. Zay le Yahovah zay. De anjarantsika amizay zay mieritreritra hoe jereo moa ty adaladalana ataon'ny olombelona ty e. Ny sasany ndray manao an'izao, ty ndray ataon'ny sasany ty. Ny adaladalana rehetra de avy any ny avian'le Yahoo. De io le Yahoo koa io zany. Zao ndray ny adalan'ny sasany. Betsy indray ty. Mbola adalana anakaiky eo ty, ty Yod, de He, de Vav, de He. De avy indray ny sasany avy any. Asiany teboka menamena indray ato. Eto amin'ity He ty asiany teboka menamena, de Yahoo lasa, de ato asiany teboka anankiroa ato an. De le de vakiana amizay tsika i iode a, vakiana amizay io a, de zao ndray le izy zao, ty a iode a, ka e manko ny dikan'io deux points io, i a, de e le deux points a, ty zany e ty a, de ny h h ihany a, de ty midina ato de lasa o a, de ty mivadika ato de v a, de ty mivadika ato de a a, de h. Zao no nahatonga le Iehovah dia ny Iehovah mivadika Jehovah rehefa avy eo. Zao daholo zany ny hadalan'ny olombelona rehetra amin'ny fanovaovana an'io anarana io. Ka ireny rehetra rehetra ireny le tsy mety daholo ireny. Ampianariko antsika aleo raisina sary indray le izy an. Matoky aho fa azonareo daholo amin'izay ny sary teo an, ho an'ny rehetra nianatra. Dia averina kely angamba le izy teknisiana mba ho hitan'ny olona amin'izay tsirairay avy an. Ity zao le Yehovah ty a, na le Yahovah koa, de mifarana amle Yahoo moa le izy zany de nasiana asa fotsiny rehefa avy eo, ohatran'izao ny fanatona ny Yahovah zany tena izy a, fa tsy hoe le W zany lasa O, tsy marina mihitsy zany. Fa io mihitsy ny lasa Jehovah sy ny Yahovah zao sary zao. Satria ny W dia tena voakina V mihitsy ny hatraiza hatraiza fa ny olona mody manovanova ny hoe O O zany fa V foana ny famakiana an'io hatraiza hatraiza. Zay zany no ny fanazavana amintsika mikasika ny amin'ny teny. Dia ndra misy zatra karohiko kely vetivetika indray aloha an, mba somary mihaino kely daholo aloha tsika zany. Io moa efa voaray izy indra sy diso an, efa voaray izy io? Efa voaray io. Misy zavatra jereva kely ve ty an, parenthèse kely indray amintsika rehetra ao an-tokantrano an, amaraparanana anazy aloha. Lasa kely hikariko an'ity vaovao nakaiky ety indray an, raha hitako ihany ilay izy, fa mijery an'ilay izy aloha dia tsy kivy na malahelo hoe ohatran'ny lasa ahoana izany zavatra izany, dia tena mety izy fa aza aza manao izay satria mahasoa antsika mihitsy ity zavatra ampianariko ity an, ho jerevantsika araka ny fahamarihany an, miankina amin'ilay connexion koa ato moa satria ilay connexion mihitsy no tena jerevana an, teo anaty connexion ny zatra no karohako izao an, ho jerevantsika mihitsy ny hoe mba tsy hisy intsony izany no sodokan'ny ino moa ny faharatsian'ny toetran'ny sasany an, manimba anareo ho any amin'ny fahaverezana, dia ampianarina antsika ilay fahamarinana hoe izao no izy amin'io an, dia aleo mandeha amin'izay marina izay tsika izany. Izay. Hum. Ity izao an, avy ao amin'ny, inona moa? Avy ao amin'ny Hebrew Dictionary Lexicon and Concordance, izany ity an, Keyword Studies, Translation Definition Meaning izany, dia ny lettre Yod He W zany, aleo averintsika amin'ny original aloha izy dia tsy hitanareo. Mijery amin'ny bai- baiboly hebreo za an, baiboly hebreo tranainy ity resahantsika ity, avoakantsika ato ny amin'ny sisiny hoe iza moa zany e? Mbola tsy, aleo rehefa avy eo mivoaka ihany ilay izy fa hojerevantsika ilay izy aloha. Ty zao le 15 trois, ty le iod, he, vava, he. Io izy io an. Iod de he de vava de he, de ho vakintsika io zany an, amin'ny teny hebreo iny le famaky an'le ve an, araka an'ity Hebrew Diction Dictionary Lexicon Concordance, zany hoe tena zavatra tena nifandinihana be mihitsiny an, de ny famaky an'ity vava teo ry zareo an, va io. Alaiko sary. Io toy ny hoe Yahovah ny an'zareo tamin'ity a, dia tsy hay intsony na Yehovah na inona, tsy tsy fantatra intsony izay tiany tenenina amin'io fa ny antsika ny maka sary ihany dia mamoaka an'ilay V fotsiny tiantsika hatongavana hoe io ary ilay V fa hitanareo maso amin'izay a, fa tsy haiko hoe zatra noforonina na hoe nataona fa tena ao mihitsiny izy, ohatra e. Io izy io, io ilay vava io. Io zao le Yod He Vav He a, dia hitantsika fa mifandray amin'ity V ity mihitsy a, ary V A V A asa ny farany. Io izy io. Ity zao le V a, ataontsika volomparasy le V. Ity izy ity a, dia ity izy eto zany zao. Izany hoe ny vava izany hozy ny fianaran'ny rehetrarehetra izay manam-pahaizana dia nilaza mihitsy zareo fa tena V ny fiantsoana an'io V ilay V ny fiantsoana an'io fa tsy O izany ny fiantsoana an'io. Izay. Niara-nahita tsara izany tsika, maso niara-nijery, maso niara-nahita, aleo aloha adikako kely sao dia tsy hita ny nalehiny dia averiko eo ihany fa tena V ny anaran'izy io. Io an, le iode, fa sorry, le iode he vava he an, de tena vakiana vava izy io an, hitantsika mihitsy le hoe Yahovah hozy, io moa le fahadisoana amle teny reny mipetrapetraka reny hoe, reny le fahadisoana de io le V io, V ny famakiana anazy, angamba ny asiantsika marika tsara eto hoe. V ny famakiana anazy. Ity V ity. Io zany izy io. V, ito izy ito e. Eo ataontsika menamena. V. V ny famakiana anazy. Fa tsy misy an'izany O zany. Ka zay zany anjarantsika mieritreritra amizay mandinika tsara mihitsiny hoe tsy misy niteniteny foana mihitsy ny teto fa tena Ny famakiana an'ilay vava dia tena V ny famakiana anazy an. Zay. Na ilay hoe W zany hoe V dia tena V ny famakiana an'iny fa tsy O zany. Novakintsika tamin'ny hatrany amin'ny hebreo tranainy an, tany amin'ny moins 200, dia hitantsika fa V ny famakiana an'iny. Ko raha tsy dia vendrana ve ny hebreo no tena marina, dia izy ve no tompon'ny teny, dia izy ve no hanova an'io teny io ho diso ve izy koa aminao? Izy ange no tompon'ny teny e! Dia izy tompon'ny teny ve mahita fa V ny famaky an'io dia ianao hanova an'io O? Mba mieritrereta tsika. Izay. Ka hojerevantsika ary ny famakiana io tokoa amin'ny teny hebreo an. Izay aloha izany ny farany an. Efa efa niraisiko, aleo ity raisina sary indray mandeha. Dia no aventure kely indray tsika mpamaky teny robot. Amin'ny mamaky teny robot indray tsika, ity indray aventure a! Fa dia misy hiteny hoe inona indray ary ity ataonao ity fa ohatran'ny misy zavatra fa aventure, dia amin'ny maha aventure ny aventure zany a, kilalao anankiray a, ampietretinareo hoe tena misy ange ny teny mitombina tsara mihitsy ny amin'ny teny hebreo e! Andao ange tsika hanao an'ity e! Za aloha za aloha hamadika an'ilay clavier atao clavier hebreu e! Asa aloha jerevantsika iny a! Zay. Dia ndao tsika ary hanoratra amizay ato. Hanoratra tsika dia amin'ny clavier hebreu. Yod, dia he a, dia vava, dia he. Ianao nge henointsika io e. Henointsika io. Adika aloha ilay izy. Yava. Zay ilay izy, aleo atao akaiky micro eto. Aleo vakiany e. Yava. Betsaka eny amin'ilay. Yava. Yava. Zay mihitsy ndre. Zany hoe io lettre io zany rehefa vakiana ie iod he vava he a, dia Yava na ny robot aza mba mahay mamaky, robot hebreu hebreu no mamaky an'io a, hebreu hebreu, mahay mamaky hoe Yava. Henon'ny henon'ny teknisiana ve izy teo? Aleo heverina tsara atao akaiky eto a. Yava. Yava. Zay. Ka anjarantsika izany mieritreritra hoe rehefa vakiana ny teny hebreo dia tena mazava be mihitsy ny fanoratana hoe yod he vav he, hajaina teo akaiky ilao, mba mahay hoe Yava ry zareo. Ny robot raha ve may dia tsy mba tsika hoe tsy mba mieritreritra e! Fa iny moa zany hoe midika tsy miditra amin'ny robot fa zany rehetra resaka robot zany resaka hafa zany fa ny tena fahamarinana ny jerevantsika hoe io teny io an dia tena manaporofo mihitsy fa tena manambara zany ny soratra masina fa ny anaran'ilay dada Yavah dia Yah-Yavah marina Hiavaly izy, ary anaran'ilay zanany dia tena Yahoshuah, ary izay miantso an'izany anarana izany dia afaka amin'ny fahotana, fa ny anarana Yahoo dia anarana tefitefena fahatany fotsiny teny, tsy misy an'izany, araka ny teny hoe, tsy manana lettre V ny hebreo tranainy, diso izany, hitantsika teo mihitsy ny lettre V. Dia adala ve ny hebreo dia zareo indray ve izany no ampianarina efa firenena hoe lasa O ny ny V aminazy? Ka raha tsy tsy misaina izy, izy tompon'ny teny indray ve ny ampianarina hoe ianareo dia diso ity teninareo ity? Fa mba mieritrereta ny tena marina e! Lettre ve mivandravandra be zao ve mifamaky anle vava hoe ve de lasa ho avadikinareo ho fotsiny zao ve le izy? Ary vokatr'izany de tsisy afaka ny fahotana nareo. Ka ny résultat, c'est le résultat qui compte. Tenenina amin'ny rehetra rehetra fa ny anarana mahafaka tamin'ny fahotana lasa tsy manota intsony ny olona, zany hoe naharesy devoly, dia ny anarana hoe Yah-Yavah sy Yahoshuah. Reo no naresy devoly ary ny tanjona dia maharesy devoly satria ireo no mamono ny olona. Resy ireo tamin'ny alalan'ny anarana hoe Yah-Yavah sy Yahoshuah. Zay. Manatona an'i Yah-Yavah nareo a. Yavah zany a. Dia manatona an'i Yahoshuah, Yahoshuah le zanany a. Dia ho tonga any amin'ny lantilanty nareo. Mirary soa antsika raha samy ho tonga saina hiverena amin'ilay tena tompon'ny teny a, amin'ilay fampianarana tena marina, izay ny fahamarihana, miverena ao amin'i Yahoshuah, miverena ao amin'i Dada malala Yah-Yavah, Ho tahian'i Yahoshuah anie tsika rehetra, ndao ary hivavaka aza. Voninahitra anao Dada malala Yavah, voninahitra ho anao mandrakizay. Ny hatsaranao ny amin'izay rehetra mandre ny teny, ary ny hasoavanao amin'izay rehetra mihaino an'izao fampianarana izao. Tahio ny fanazavana, tahio ny fampianarana, tahio izay rehetra nomena teto, hitondra soa amin'izay rehetra Nandre ny teny ange ianao Dada Maraiava ary hamindra fo amin'ny tsy fahalalany mba hiverenany makao aminao. Mamalia vavaka ary mamalia antso, aoka hiseho ny voninahitrao. Efa naseho ny fahamarihana fa ny anarananao mihitsy no fandravana an'ilay devoly sy satana sy ny forongony sy ny miaramilany, ny anaranao Yah Yavah. Fanapotehana ny ratsy izany anarana izany. Fandray, fandravana ny fahamaizinana rehetra rehetra izany. Fanapotehana ny ratsy rehetra rehetra izany anarana izany. Anarana mahery, anarana manavotra olona, anarana mamonjy. Izany no nahatonga ny anarana hoe Yahoshua, Yah ilay Mpamonjy, ianao izany Dada malala Yah Yavah. Voninahitra anao mandrakizay. Misaotra ny amin'ny famonjena fa tena azo ny famonjena noho ny aminareo mianaka be fitiavana. Misaotra Yahoshua noho ny aminao tonga, tonga ianao mba hamonjy. Tsy atao very maina ny rànao Yahoshua. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny rehetra izao. Hitondra soa amin'izay mihaino Yahoshua. Hitondra fahasoavana ho an'izay mandre. Izay ady ahy mangataka aminao. Alefaso ny Fanahy Masina. Hiantso ny olona hampibebaka ny olona mba hitodika izy ho any aminao. Voninahitry nao mandrakizay Dada Malaiava amin'ny anaran'i Yahoshua. Amen. Dia misaotra antsika rehetra niara-nihaino sy nanaraka ny fampianarana hatramin'ny farany. Ny ambassadeur an'i Yahoshua ary faly niaraka tamintsika ary manonona ny hatsaran'i Yahoshua mialoha ny hisarahana dia samy tahin'i Yahoshua daholo amin'ny manaraka indray veloma tompoko.